Mampahory a ny Tompo, mampahery a, fa izy no mpiaro a ary ko mpahary a, fa ny Tompo mampijoro a raha misy mampianjera, fa izy no mpijery a sady mampanjary. Ny lasa ombany lasa, nisy tsara, nisy ratsy a, ndraindraiky nisy latsa taty aoriana lasa vatso ay, fa ze vita aloha de vita, ny ampitso mbola tsy hay so, fa nisy fahoriana ko mba nampatsiay hoe raha lafy mila miarina mitraka ndray, fa tsy ho hitan'ondry tava mandrakizay. Zavatra rehetra tsy voatery ampifaly, fieretana ny ilaina rehefa sendra na jaly, anomanana ny ho avy. Isaorako ny Tompo nampisy an'izao, fa lasa mahay mitandrina ny ampitso azao, tsy voasarika am'izany lalandiso azao, fa efa manantena paradisa zao. Tapitra ny toloko sy ny fanaoko taloha, voadio ny faly toko ankehitriny de faly toko. Reo vitomaly nampitomany, nangidy loatra ka nampikomamy, famindrapony de tsy mety lany, na misy tsy mino de inoko ihany, fa raha misy mampahory a ny Tompo, mampahery a, fa izy no mpiaro a ary ko mpahary a, fa ny Tompo mampijoro a raha misy mampianjera, fa izy no mpijery a sady mampanjary a. Falifaly hafa manana anao, tsy fahavalo hafa namana ianao. Haiko fa hoe fahasambarana ianao, paradisa ianao, n'aiza n'aiza misy aty koisy anao. Tiako raha zany atokisanao e, ho lasa mpanompo mafatrapo tsara ianao, fa fantatro fa fantaloha fa ny hoavy any aminao no afatratro, falebazanao tsy takatro, fahasoavanao no tsapako, ny fitiavanao mahafapo zay no mahatonga ahy akato. Ory za lasa tsy hoe jaloux, fa raha jaloux na ditra taloha, niseho pelo sady tefa fahaloha, nefa aoka aloha fa kany atanorana kay mandalo. Haiko joli le manao lave, manalazy de avy eo manavy, mendrara magie ontope avy, fangiana mifona de mandoli. Raha misy mampahory a ny Tompo, mampahery a, fa izy no mpiaro a ary ko mpahary a, fa ny Tompo mampijoro a raha misy mampianjera, fa izy no mpijery a sady mampanjary a. Raha misy mampahory de ny Tompo mampahery, mampahery, fa izy no mpiaro ary ko mpahary. Mpahary, mpahary. Ny Tompo mampijoro raha misy mampianjera, mampianjera, fa izy no mpijery ary ko mampanjary. Mampanjary. Ko raha misy olona ao amin'ny Kristy de olo-baovao izy an, efa lasa ny zavatra taloha e. Amen.